Miarahaba tompoko, tafahoana indray, faly ny tenako mitsotro am-bavaka anao amin'izao fotoana izao. Ny namantsika Nirina no manana antom-bavaka manokana mba hangataka ny hijeren'Andriamanitra azy mba hahafahany miroso bebe kokoa amin'ny fanarahana an'Andriamanitra ary hahafahany koa miara-miasa amin'Andriamanitra eo amin'ny fanambarana ny filazantsara. Mety manana izany faniriana izany ianao, andeha hiara-hivavaka ary mba hahafahan'Andriamanitra mitsinjo anao ihany koa. Hivavaka isika. Ray malala any an-danitra ambony io, amin'izao fotoana izao izay dia manonona ny anaranao, satria ianao no efa milaza fa atsoy aho, koa ankehitriny dia miantso anao izahay. Miantso satria misy ny zanakao nirina izay manana faniriana lalina ny ho isan'ireo mpanompo mitondra ny hafatrao amin'ny olombelona izay manodidina azy. Andriamanitro ny hery, ny tanjaka, ny fahasalamana, ary indrindra indrindra ny fitarihan'ny Fanahy Masinao anie no hiara-dalana aminy afahany manatanteraka sy manatontosa izany. Aoka ho mpiasa tsy mahazo henatra eo anatrehanao izy, omeo ny fahaiza-manao, ny fanahin'ny fahendrena ary ny fanahin'ny fanavahana ihany koa ahaizany manavaka ny ratsy sy ny tsara, afahany mitondra ny fahazavana am-pahamarinana sy am-pahendrena. Momba azy Ianao Tompo, tanteraho aminy ny fikasany ary ampanaraho azy Tompo ny teny fikasana izay efa nambaranao an'izay rehetra manaiky ny hiara-hiasa aminao. Momba azy Ianao araka ny teninao manao hoe, Indro aho momba anareo ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Ny vavaka dia angatahanay noho ny amin'ny anaran'i Jesosy irery ihany. Amen.